Bonsoir, bonsoir. Tonga maro tsika rehetrarehetra fa iresaka. Hein? Bonsoir, bonsoir. Bon, alohan'ny voalohany indrindra zany a, aloha tonga maromaro nareo. Tongava maromaro nareo a, fa misy raha ho resahiny Black Nadia amintsika rehetrarehetra. Fa manoloana an'izay rehetrarehetra zay, tsy ampiandry ela vao koa aho, satria araka ny publication-ko a zay nataoko a tao amin'ny page a, dia hanome an'ilay valiny cadeau ao amin'ny Blindé Beauty zay azahoana 200 000 ariary a, dia ny inona koa ty izy teo, le valiny 200 000 ariary sy lay 50 000 ariary. Manao zavatra moa zany tsy mora. Za Black Nadia koa mandeha lava, mandeha lava, de nezahana zany ny teny an'le ny teny anareo hoe ah, mbola nandeha ny tournée madame Black Nadia, dia alarobia no manome an'ilay valin'le lalao. Ialana tsina ny fahatarana, fa zao ny tenako voafaka handefa ny valiny lalao aminareo. Fa alohan'izay zavatra rehetrarehetra zay a, tongava maro nareo cliente ny Blindé Beauty rehetrarehetra, fa hamaly an'izay jeu zay za zao a, andefa an'le vola en direct, tonga de eto hoe eno eto. Mialatsiny, sarosarotra koa le teny gasy. Eno eo eto zao io za no handefa an'ilay ino ty izy teo, handefa an'ilay volanareo valin'ilay loka. Fa alohan'izay rehetrarehetra zay a, misy namana za tia manaingo trano, oeraoera kely fotsiny ako. Coucou, manao en direct, avelao eo izy, tsy manina, fa ilaiko le sac, le sac iaho piso, oeraoera kely fotsiny a, satria misy ny ekipa namana hoy sao de hoan'ny love simba love lay raha igny e, maty atsika ty e, sanako ity. Rehefa avy eo vao manao an'ity tsika ato le taratasy a, kanjy kosa ngeky manimba zavatra e. Ato lay taratasy a, misy an'ilay valin'ilay lalao. Antitra be a, mialatsiny, ato atokantrano a, de ny andro moa zany mangatsika, de bon, sao de hisy teny a zao hoe pose de Black Nadia. Bon, on s'en fout, fa eto a zany a, nanova déco kely amin'ny trano. Manantona kely anahy nareo, nanova déco kely a. Voaloha teniko aloha zany a, de joyeux anniversaire Chic by Fabiola, de makasitraka foana foana amin'ny fitiavana, amin'ny fiarahana hatramin'izay ka hatramin'izao a. Miezaka foana moa zany za Black Nadia manome ny avy amiko, mifanampy mahasoa, ary tiako tsapany tantine Fabiola fa za anisany makafy anao. Ny ankafizako anao de zao: vehivavy tia mikaramy ianao, tsy mipetrapetraka ianao, tiako alaina tahaka ianao satria fitaratra ianao, modely ianao a, vehivavy tena hoe tia mitady vola, ka mirary soa foana foana any Chic by Fabiola na koa tantine Fabiola. Peu importe raha mandalo raha vavy, za matoky anao, anao mafy. Zay ny zavatra tiako apita, de ho ela velona ny Chic by Fabiola. Ny Chic by Fabiola no anniversaire, nefa zaho a no nahazo cadeau tsara be io ein, io eraoera ein. Za, araka ny teniko anareo, za vehivavy tia mikarakara tokantrano, tia manaingo trano. Matetika zaho a, rehefa mandeha mitourne, inona fahafinaretako rehefa reraky be avy miasa igny za, de hoe inona ndre nanovako ny naninona velo aminahy ty izy mama sy maditra zanako, sy maditra mama ay zanako. De voalohany indrindra zany a, isotra any mandroso ah, aza tiavaseo loatra ki mibikako, fa bika tsy en forme mihitsy Black Nadia, fa bon, ça va. Atao tokantrano moa zany za, de manao pose ny atao trano zay. Elodie Vargas, coucou Rofasha, da nitageko misy anao, satria ino gn'antony e, za koa da tena mpakafy anao Elodie. Avelao izy andehandeha, arao izy ametohatry, c'est tout, vita, avelao izy andeha. Elodie e, mba fara aminao agny e, ka andeha hagnano vakansy aminao agny. Bon, voilà, lava be ny resaka satria fa maro anareo miandry an'ilay loka. Ah, za seoko iny tapako ambany fa botabota kely mandreraka be. Bon, nanao déco Black Nadia. Voalohany indrindra, arosoko hatramin'ny canapé. Ity canapé-ko ty tompoko a, de tao amin'ny Royaume de Meuble no nividianako azy. Somary nanova déco kely a. De ny tiako teneny eto zany a, modèle unique ty modèle-ko ty, Versace. Modèle unique. Androany vao mba manandresaka momba anazy ty. Ny antony de zao: te hisaotra be andry zareo a, ary te hizara aminareo hoe manana zavatra tsara ny Royaume de Meuble. Ary anao zany afaka manao commande hoe mila modèle unique a, de ina daholo mety modèle unique a, za rery no manana anazy. De zay mahakasika ny canapé iny a. De te hisaotra anareo ao amin'ny Royaume de Meuble Black Nadia fa afapo tanteraka ny tapis. Tapis tao amila cachotterie déco, cachotterie déco tao a no nazahoako an'ity tapis a manja be ity. De ay le tongotra aiky. De misaotra betsaka ny cachotterie koa Black Nadia a amin'ny mialatsiny tsy mahita commentaire fa tonga indray ny devolin'ny commentaire koa ohatr'izao foana isaky manao en direct. Mais enfin, commentaire, attends, les commentaires envoyés avec des étoiles, tsy haiko. Bon, voilà, mialatsiny fa ratsiratsy taria. De tamin'ny cachotterie a ny tapiako, merci tamin'ny cadeau na ny Royaume de Meuble koa raha anisan'ny nahazo cadeau Black Nadia fa merci foana foana e. De raha mitady zavatra tsara anao, modèle unique a, ny tsara tsy mba mora fa sainy kosa azo ifampiresahana ry zareo. Tonga de kopinareo am'le tiako tenena hoe azo ifampiresahana ry zareo. Zay mahakasika ny tapiako a. Ny vase, ny fleur, cadeau de la part de Chic by Fabiola, tantie Fabiola. Jereo ny tranonay a, manja be chéri a. Nahazo an'ity cadeau tsara be ty de manantsony ianao, manantsony ianao reto. Tsy haiko na mahay manao déco a na ahoana fa zao ndray ny modèle lamody a. Ay, hita fitaratra eo le mpakasara ao ary lomba hoentiko e. Bon, voilà, io a cadeau tamin'ny tatie Chic, tamin'ny Chic, tamin'ny tatie Fabiola. Jereo vazy tsara be, très joli, tamin'ny Chic by Fabiola, tantie Fabiola. Gâté, gâté, merci tatie ao lava velona zao. Manja ery ny tranoko Fabiola a. Jereo diko diko tamin'ny Fabiola. Voilà, reto moa zany déco déco entiko avy any ivelany a. Isaky ny mandeha amin'ny tanàna anankiray za a dia mitondra matetiky be dia be izy reto fa any ambadimbadika any dia mitondra zavatra ohatrany hoe mandeha Seychelles de mitondra hoe inona ny zavatra manamarika ny Seychelles, ohatra mandeha Maurice be dia be mihitsy ry zareo Tour Eiffel et tout fa miparitaka eran'ny trano. Ny tiako tenenina eto zany hoe tsy hoerahoera fa za tia manaingo trano nefa ny fanaingoko trano any reto zavatra vaovao zay nampiasaiko reto de anisan'ny cadeau azoko amin'ireny namana rehetrarehetra ireny satria mifanampy anatin'ny showbiz a, mifanampy amin'ny asa rehetrarehetra. De isaorako daholo a Royaume de Meuble a, i Fabiola, tantine Fabiola a, i La Cachotterie a nazahoako ny tapis tsara be a. Ny ato moa zany a tamin'ny iza moa ki cadeau tamin'ny eny e, tsy voatery cadeau fa zavatra vidiko fa rehefa matetika mividy zavatra za Black Nadia a dia mahazo cadeau foana. Ay, le vikanay kia mahazo cadeau foana. Zay zany ny amin'iny tompoko a, tsara be, toujours belle foana. Aiza koa ki de hoe belle foana. Zay zany ny amin'iny fa hita ty rondro a i prince i Francia ô. Ohatrohatr'izao moa zany no manodidina e, ohatrohatran'izao manodidina, ohatrohatran'izao manodidina, ohatrohatran'izao a. Dia miezaka foana Black Nadia manao zavatra tsara. Bon, averiny Black Nadia ndraiky, tsy mihoerahoera fa fière. Voilà, je suis fière, dikan'izay ianao koa mety ho fière. Misy fiazanaka ambony eo karaha princesse iny lay mba ipetrahako eto azafady. Ianabo doré argenté amin'ny raha koa iny, inona moa, amin'ny dressing koa mipisy kiraro amin'ny trano misy raha. De zay, toujours belle, merci beaucoup. Zao amizay a andeha amizay lovy afi mama afi sanako iny reto lovy a iny. Ay sisy mama isy, ay sisy mama isy, ay sisy mama. Coucou naleo afi mama afi sanako, coucou naleo, coucou naleo. Za mialaka maman ndringa tsy hita raha any e. Ay, any ambany latabatra lovy. Dia hoy asanako cadeau tamin'ny tatie Fabiola tsy simbana ha, tsy simbana. Bon, efa maro nareo a hakase zaho a satria amaly an'ilay loka amin'ny Blende Beauty. Alohan'ny amaliko an'ilay loka, mitohy hatrany a mitolotra ao amin'ny mama, mitohy hatrany a nitolotra ao amin'ny Blende Beauty a. Ho anareo zay mahita ny en direct ko androany a, de livraison gratuit daholo ho an'izay produit ilainao ao amin'ny Blindé Beauty. Lasa ndray ny commentaire, mijaly. Oui, zanako, sy manimba raha malakilaky anareo miseza zay. Non, non, non. Coucou love love ambany latabatra. Azafady aky. Amin'ny chambre nakany raha mpangalako anao zany. De izy amin'ny chambre ny brady ao izy. Madame, magnino manao erera? Misy olona kely ambany latabatra, andrasa atoroko anareo. Io e! Io e! Inona tana ambany latabatra mama? Inona tana ambany latabatra? Hmm? Ah, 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 akanjo fetina matory, malaky, be de moment ah. Manao akanjo fetina matory enga. Taty rondro ah. Akanjo fetina matory. Ah, meo kely anah amizay. Malaky pipis e. Mba meo kely anah io vilia kely io amaliako an'le kilalaon'le olona. Akory rava. Ala ah. Andraso fa andraso ataoko antsony izy mampanao. Fa efa nifanarahanay dia hoe aty. Manantona ya. Vao vita ange ty dia lasa. I Pipis. Merci. Ato anatin'ity ilay taratasy a, le taratasy kely a, misy an'ilay anarana mahazo an'ilay 200 000 ariary. Ho anao a izay ny abonné a, dia ho anao a izay a tsara vintana mahazo an'ilay 200 000 ariary a, dia alefany Black Nadia. Zao ihany, andao andao fa tsoka izy. Alefa am bla. Nanao akory nga jiro ratsy namboarina? Tsika anie mandeha rapitso. Maty za. Love. Hmm? D'accord. De tonga de transféré eo no eo le 200 000 ariary fa mipotra. Oh zalahy e. Alao tagny ty zananareo ty oh. Alaivo love io. Ohatran'ny bonabona be koa amin'ilay akanjoko. Ataovy afarako azafady e. Voilà. Ah, voilà. I Love no manao an'ilay akitsapaka. Ngasy fa tsy mahita commentaire. I Love no manao an'ilay akitsapaka. I Love no maka an'ilay izy ao anatin'ilay ino ty izy teo? I Love no maka an'ilay izy ao anatin'ity zavatra ity amin'izay tsisy kolikoly. Za sy loka sady mijery anah. Amizay mahita commentaire za ato. En direct Black Nadia. Ao amizay miala tsiny fa réglé satria oui zanako, oh zanako, avia ary ndry e, avia, avia amizay hitan'olona anao. Oy io e, coucou, coucou Nalio, io anao, io anao, tovy ambanimbany. Coucou Nalio, coucou Nalio, za miaraka amin'ny maman, za miaraka amin'ny maman, alio, coucou Nalio, coucou Nalio, tsipilipotsiponka. Bon a, anisa 10 a, dia ho raisin'ny love a, ho anareo rehetrarehetra zay ao amin'ny Blindé Beauty a, manaraha ianao amizao a, fa andeha amizay a, ny karaha tsisy commentaire. Andeha amizay ny fisarihana. Love, i Love a mandray an'ity a, dia tsisy kolikoly ty. Love no mandray an'ity dia tsisy kolikoly ty. Attends, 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 attends. Aiza ki ny commentaire, tsy mahita mihitsy ki za. Ehe! Tsy atao mijery izy ka. Ataovy eo foana izy dia izy mangala. Eo amizay a, aty daholo maso a. Aiza ary aky ny commentaire, aza lahy. Mikitiko koa ny zaho. Barjona Laurence regarde, ok d'accord. Ok, d'accord. Ndrasa ao, voilà, eo amizay ny tanany Love a, andray an'le izy a. Makaray zanaka, makaray raiky fa tsy be da be, nakaray safiry roa, de alaivony ray, de latsaho. Voilà, maman teo ty zanako ty. Bon, ity no voarainy, tsy maintsy averiny ty fa ty mahazo anakiroko. Afiany, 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 bisous maman, bisous maman, bisous maman, ah, bisous maman, bisous maman, ah, bisous maman. Mitapana ny volon'ny Love. Ah, hoary a. Ity. Ataovy eo fotsiny. Ty, ah, amidina. Ah, Love tsisy anaovana raha. Ao fa averiko a, ataoko an'izao a. Ataoko an'izao a. Ay, mafana indray a. Ataoko an'izao a. Ao tsy hijery aho zao. De mandray aho a. Mandray Black Nadia zao a. Jereo tsara a. Jereo ny tanako a. De jereo ny tanako anankiray a. Zao a. Tsisy zavatra hitako eo. De raisiko amin'izay. Oy, oy. Mafy ihany le manan-janaka be da be. De zao a. Kandry manadala moment ndraso eo amin'izay ary. Ity no voaraiko a. Marie a 032 15 a 533 032 a 15 a 500 a 33. Averiny Black Nadia indray 0 15 032 15 a 5 00 a 33. Ianao a no nahazo an'ilay 200 000 ariary. Mipotra kely ianao Marie a, de avoay eto le numéro nao, captureo a, de avoay eto fa ho transfereko aminao zao de zao ny 200 000 ariary nao. Malakilaky ianao. Ity a, io nahazo anazy Marie Analamahitsy a 032 15 a 500 500 33. Raha toa ka maharaka anay ianao amin'izao Marie a, de mba mivoaha kely ianao azafady fa ianao no nahazo ilay loka 200 000 ariary. Tonga de transfereny Black Nadia eto amasomaso a ilay 200 000 ariary. Ity kilalao ty moa zany a de kilalao iarahana amin'ny cliente a ao amin'ny Blindé Beauty. Tiatory izy cliente iarahana amin'ny, mialatsiny fa atao trano a de manao an'ity kobofobofoka ty fa mangatsiaka re ny andro a. Tsy voatery ho sexy foana koa moa zany a. Mandra-pivoahan'ny Marie a, afaka miresaka ihany koa tsika, miresaka atsika. Ho anareo zay mahita ny en direct ko a, dia livraison gratuit ho anareo zay manao a commande a en Blindé Beauty. Mba meo produit kely za azafady. Nanino nao zanako? De inona mampitohany amizany voakapoka ha? Zay miandry any Maria 032 a 15 a 533. Tasy vetivety a zay mahakasika an'iny fa raha ihany manko a no nahazo an'ilay a 50 000 ariary amin'ilay resaka abonné. Nantenaina raha manaraka anahy Nantenaina amizao, de mivoa ianao a fa ianao nahazo an'ilay 50 000 ariary. Za mila produit kely azafady, sady asiako resaka ihany mahakasika ny produit. Matetika manao pub eto a, de za Black Nadia tompoko a, rehefa manao en direct ka aloha esoriko mihitsy ty. Efa miteny foana hoe misy cerne kely satria reradreraka manao tournée fa mazava be ny tarehako. Za Black Nadia a manao en direct foana rehefa za zay sans filtre, ary tsisy tsony ny vidéo misy filtre, fa ity ty orona be ako ty nefa tarana hoe tsisy filtre io, nefa jereonareo a ny azavany vatako sy ny tanako. Za efa diso fotsy loatra amizao fa mialatsiny sao de hoe ah, ianao nga tsy fiera tsony amy maha Black Nadia anao. Ameo jiaby foana de raha de meo zay misy ao amle crème. Meo rehetrarehetra dia ho teneniko amin'ny olona eto. Dia ohatrohatran'izay ilay izy. Miandry anao za Marie a. Marie 032 15 533 Analamahitsy. Ianao nahazo an'ilay 200 000 ariary, transfert ny Black Nadia zao dia zao a. Raha toa ka tonga eo. Mena tsiraidraiky, ya. Dia le gamme an-dry zareo kia. Ny fahafantaranareo anahy moa zany dia manao pub na crème eto foana Black Nadia. Averiko foana hoe tsisy hoe ah Black Nadia tsy fier intsony amin'ny maha-mainty anazy. Ça c'est mon choix. Choix-ko zay. Satria za tia hazava. Za zany zao misy cerne dia malaky ilay efa mandeha raha ty. I crème io, volumineuse et tout. Dia mandra-piandrasako an'ireto olona nahazo loka 200 000 ariary avy amin'ny Blindé Beauty ireto zany a, dia inona ary mahatonga ny mahafinaritra tarehan-dry sy ny couleur zay tena miafatra be amin'ny zavatra vitanao aky le zaza koa haingana de ngeza. Za reto misy problème resaka commentaire tsy mahita mihitsy, nefa za mba te tafatafa aminareo satria za koa efa manomboka amin'ny tournée be amin'izao a, efa miasa be dia par hasard indray no atao trano zao moche kely zao satria tsy manam-potoana tena. Ho anao zay manao JP a, livraison gratuit a, dia mbola mitohy ny jeu tsika zay azahoana vola. Fa zao indray aloha ny jeu amin'ity semaine ity, livraison gratuit amin'ity semaine ity a, dia 100 000 ariary indray ny cadeau-nao zay tsara vintana. Miezaka foana ny Blindé Beauty a, manome zavatra tsara. Ampisaoty eo ihany, manome zavatra tsara ho anareo. Dia alohan'izany, alohan'ny deparako moa zany za miresaka aminareo io a, dia manao an'ity vidéo ty satria hamaly an'ity a. Maria mbola tsy mivoaka. Maria, ianao no nahazo an'ilay 200 000 ariary. Averiko indray, i Maria no nahazo an'ilay 200 000 ariary avy aty amin'ny Blindé Beauty. Dia te tenanareo fotsiny amizay aho hoe ny produit amin'ny Blindé Beauty tompoko tsy mamitaka izany. Jereonareo za io, jereonareo za. Voilà. Fa ny cerne misy kely amin'le reradreraka tsy amin'ny torimaso mandeha mi-tourner. Fa za tena diso lasa fotsy loatra. Misy ary ny olona any amin'ny tournée tsy mahalala intsony hoe mbola Black Nadia ve io. C'est normal. Fa za tena lasa fotsy, tena lasa fotsy. Tsy mahita commentaire. Normal be raha tsy hitako Maria, marina mafy. Mety amin'ny rehetrarehetra io. Aleo za hiresaka foana fa raha mahita anay ianao Maria zao a, dia antsoy ny laharana finday 34 83 060 08 fa andefa ilay 200 000 ariarinao. Azafady anao ny tena misy cerne kely moa za koa marary maso amin'izao dia manao solomaso a. Manao solomaso Black Nadia fa somary reraka ny maso amin'ilay course ny eny e, reraka ny maso amin'ilay téléphone. Dia nantenaina, raha mahita anay ianao amin'izao, nantenaina ianao ilay mahazo an'ilay 50 000 ariary avy amin'ny Blindé Beauty a, dia atsovy ako 34 83 060 08 a, fa andefa an'ilay volanao a. Dia ho anao izay mahita ny en direct koa, mahita ny en direct amin'ny Black Nadia amin'izao ianao a, dia miantso an'i Black Nadia. Dia ato amin'ny Blindé Beauty a, misy ny curcuma, misy ny lait de chèvre sy ny savon-ny, misy a ny inona volumineuse moa, ny huile volumineuse a, mba tsoky ay moa tsy mitondra téléphone ndry, ny huile volumineuse a manabebe an'izay rehetrarehetra amin'ny faritra lehibe amin'ny vatanao, misy ny masque, misy ny savon gommage a, ireo rehetrarehetra ireo zany a dia manadio daholo. Efa fantatrareo moa zany le inona moa ty izy teo, ilay crème le tena manadio be. Le crème manadio be, miala tsiny fa mijery commentaire ato aho fa tsy mahita mihitsy. Mety amiko ve lasa manja be? Aiza koa ki manja be eo? Miezaka amin'ny manao manja e. Efa jereo nge efa takolaka be, efa madama be, efa antitra be. Dia mizarazara an'ity izay mahasoa ty eto aminareo sady hanome an'ity cadeau 200 000 ariary ty. Raha maheno anay ianao a, izy ty Marie a, mitondra ny laharan'ny finday 32 15 a, 533 a, dia miantsoa anay ianao zao fa tokony handefa ny volanao a, tsy hijanona ela eto a. Dia misy an'ilay crème malaky ilay efa izy igny. Oh, izy igny. Dia ty ny savon. De ho anao zay mahita ny Black Nadia amizao a, raha manao JP anao, de livraison gratuit amin'ny semaine io, gratuit ny livraison amin'ity semaine ty. De mbola misy any ny jeu iarahana aminareo a, zay azahoanareo 100 000 ariary a en fin de semaine, à condition na tonga anazy 100 000 ariary. Misy ihany koa ny crème manafotsy vatana, misy ny crème manafotsy vatana. Za zany teniteny anareo hoe tsara tsara loatra ny produit ny Blende Beauty, satria zany samy mampiasa, tena mampiasa i Black Nadia. Mbola tsy haiko, misy koa manko a ny type de peau n'olona samy manana ny prix an'le gamme. Prix an'le gamme 50 000 ariary fotsiny, savon a, de sérum. Afaka manontany nge nareo fa za tsy mahita ary amin'ny message Blende Beauty ary any vao mba mahita ny ananareo, fa za isaky manao en direct a, za tompoko a de tsy mahita commentaire. Ay, le mihinana koa zany ohatrany tsy misarina. 50 000 ariary ny gamme am'ilay crème efa fantatrareo hatramin'izay a, mahatsara ny tarehantsika hatramin'izay. Ny lait de chèvre malaza be tompoko, ny lait de chèvre malaza be le lait de chèvre. Za zao anisan'ny mampiasa lait de chèvre. Tsy mahita commentaire lay zaho, tsary tsy misy an'izao foana, tena tsy mahita, tsy mahita commentaire, dommage zala. Efa za tia maliny question, tsy mahita lay. Ohatry ny foana isaky manao direct tato anefa mahita, amizao tsy mahita, amy telefon'olona hafa zao za vao mahita. Natonga ny andrasana. Nadia efa soso, Nadia efa 60 taona ve tompoko? Tena tsy mifidy taona ho a, surtout ty lait de chèvre ty a, mety amy rehetrarehetra. Mifindra amy Blende Beauty Diane manao commentaire. Merci Mina, bonsoir chérie. Ah, zafady, za koa maimaika be fa mbola andeha tourner, fa bon, miezaka foana manazava. Anontany izy anontanianareo a, sinon raha tsy mahita ny commentaire ko nareo a, za manko tsy mahita commentaire a, miangavy anao Mina mba ampio za chérie a, mba pio a, mba valio ny commentaire anao ao. Dia ity a lait de chèvre ty, 2 jours a, tena hoe 2 jours savon ty a, isy lotion izy ty voaka 2 jours fotsiny ty. Za hoa tsy mandainga aminareo, tena tiako hitanareo mivantana ny tarehako, tena tiako hitanareo mivantana hoe ah, Black Nadia, 2 jours fotsiny savon ty zavatra ty, tena tsara, tena tsara io. Zao izy mipotra kely de tsy hitako indray. Mametraka question anao zay mametraka question eka hoa. Réseau ty tsisy lasy. Nefa ty mandeha tsara, sao de tsy wifi iny, tsy wifi. Mety efa lany mega. Alefaso wifi, wifi neny anay io e. Balayer vers le gauche. Tsy mety foana lay, mijaly amy commentaire a. Misy vehivavy atao hoe Mina zay mamaly anareo. De le lait de chèvre a, inona nga mahatonga an'io zalahy? Ah, tena hoe ah, bon, tsy hitako zay atao aloha, bebebe koa za zany amin'ity lamba mafana ty. Tena tsy hitako zay atao, tsy hitako zay atao, satria tsy le commentaire tena tsy mahita zay, tsy mahita zay. Fa midira fotsiny amin'ny Blende Beauty a, de anotanio zay mahafinaritra anao a. Livraison gratuit ny semaine ray manontolo ty a, dia mbola misy ihany koa ny jeu tsara vitana, mahazo ny 100 000 ariary ianao azonao io zao. Zay andefa le 200 000 ariary, fa mba tsy re azafady a, tiako zany mba hita porofony public eto hoe ino ty izy teo, hita porofony public hoe tena manome an'le cadeau ny Blende Beauty e, fa tsisy laingalainga. Ataoko transfert de atoroko eo hoe io le vola nalefany Black Nadia, azonareo zay. De mba mivoaka kely ianao nantenaina raha manaraka na antsoy mivantana zao a, fa mandeha le numéro teneniko anao ty, 34 83 060 08. Tena tsy hitako iny commentaire koa. De Madame Marie, ohatran'izay zany mahakasika an'io. Ny crème amin'ny vatana, misy ny reto zavatra reto a mifandray ianao zany. Raha ohatra hoe matetika misy olo a manadio tare izy, nefa tsy dioviny iny ty izy teo iny, ny tapany ambany iny tsy mety, tena tsy mety. Fa rehefa manafotsy an'ity de manafotsy an'ity, manafotsy an'ity rehetrarehetra ty, de misy complet ny amin'ny vatana, ny amin'ny tare a, ny amin'ny ino ty izy teo. Ny masque gommage complet de. Coucou Eli, io ndray fa tsy hita. Kiki. Coucou Eli, za mba mitady fa malheureusement lavitra. Afaka mandefa ry zareo amin'ny faritra, partout partout afaka mandefa ry zareo. De manaraka an'izay, averiko foana hoe livraison gratuit ny semaine ity an. De ho anao izay mividy an, mitsapatsapa vintanao sao de anao indray mahazo an'ilay vola. Satria efa gratuit zany livraison amin'ity semaine ity an, dia 100 000 ariary indray le tolotra azonao fin de semaine. De malaky de malaky ianao fa Black Nadia tsy hamitaka anao fa produit tsara be io produit atorony Black Nadia anao io. Averiko indray a, mba mamerena miantso anah Maria, mamerena miantso anah Nantenaina, tsy fafako ny en direct na de somary ratsiratsy tareha eto. Ratsiratsy tareha satria mangatsiaka ny andro, de zao mipoziko ato an-trano sady za koa andeha voyage manao spectacle eny aninona moa le spectacle anay rapitso? Amin'ny faritra Andaingo zay rapitso. De vita ny Andaingo a, de Antanety be a, de Bevato a, be de be, efa mitourne be ny groupe Black Nadia. Mety gaga nareo hoe tsy de miposte zavatra firy a, tsy somary inona reny teneniko hoe somary un peu discret, discret. Izy io moa zany reto averiko foana hoe za Black Nadia, apodiko foana zay zavatra zay. Ary anisan'ny mampalahelo anahy fa saingy ny zavatra tsapako kosa nefany a, za tena ampian'Andriamanitra foana amin'izay rehetrarehetra ataoko. Fa ty réseaux sociaux ty de za anisan'ny victime. Za foana gauche à droite. De niezaka nandray position za Black Nadia hoe ah bon, réseaux sociaux. Ny zavatra tokony ho resahako ato ihany no resahako fa za tsy hivalapatra be intsony satria mafy ny zavatra iainako ato amin'ny réseaux sociaux. Mahakasika ny asanay de miteny aho, mahakasika ny produit miteny aho, fa ny fiainako vie privée sy ny hoe vie privée tout ça, vie de couple, tsy haiko n'inona, tsy miteny an'izany intsony ato satria ohatrany hoe za rery foana ve manana fiainana ato amin'ny réseau. Vao zavatra kely momba anazy, ah zao, ah ohatrany hoe condamné zany ny fiainako, nefa ny zavatra tsapako a, mivoatra hatrany, miezaka hatrany za Black Nadia. Oh Black Nadia fa tsy de malaza, oh Black Nadia, Black Nadia fa tsy de manao lamody. Inona ny lamodiko? Volamena ny lamodiko, tena ialako tsiny aminao. Volamena ny lamodiko a, de ampiako ny trano vadiko. Ary ananarako foana zay hoe ry vehivavy aza variana amin'ny lamody sao de mihevitra indri a, miala tsiny fa mba hiresaka kely za Black Nadia, tsy nanao soutien za de bebe kely, on s'en fout de ça. Sao de mihevitra indri fa manja be, manja be ndri eo amin'ny réseaux sociaux. Inona ny dikan'ny famanjana amin'ny réseaux sociaux, ma chérie? Mamoa famanjana amin'ny trano vato, mamoa famanjana amin'ny 4x4, c'est ça le défi, c'est ça le défi. Fa tsy hoe miboaka lamody androany de hoe hanenjika an'iny, c'est pas mon objectif. Tena miala tsiny kosa hoe be de be ny zavatra niainako tato, c'est pas mon objectif. Maro no miteny hoe ah commence me miroda amin'ny Black Nadia. Mirodana ahoana chérie? Za mitafy volamena, za mena amin'ny trano tsara. Diso ianao. Za mety tsy curly a, mety tsy lava volo a, tsy manana constitution a, fa miezaka za ny fiainako. Mety misy zavatra tsiriritinao aminaty, misy zavatra manque amin'ny fiainako, fa za je ne regrette rien car za matoky anahy, je suis fière de moi. Na tonga ny resaka teto, resaka Facebook, resaka Facebook be da be koragna. Vao mihetsika kely za Black Nadia de zao, vao mihetsika kely za neny a, sao de isy indray miteny hoe ah mirehareha, mirehareha. Tsy mirehareha fa je suis fière de moi. Za tsy manja, za tsy manja, za tsy lava volo, za tsy fotsy, za tsy tsara constitution, raha tsy vatana za, fa za manana an'ity, za manana an'ity. Dikan'izay na manja takininina ianao, za matsa mijoro ankilanao, ma chérie, za matsa mijoro ankilanao. Fa za fotsiny a no nandray décision a hoe somary ovaiko kely ny fitondran-tenako a amin'ny Facebook zay le izy. Ah, Black Nadia zao. Ah, Black Nadia sarabady. Ah, Black Nadia. Fiainako zany. Vehivavy ohatranah ve ny ataotra sarabady ohatra? Tsy iriko amin'ny fiainako zany satria tiako ny olo tiako ary mbola tiako ny olo tiako. Fa ny vehivavy manam-bola tsy mitomany ela e. Tsy mitomany ela satria matoky valeur izy. Miasa. Ka ny resaka eto zany tsy hoe hetraketraka na hoe io ndray fa mahay vava Black Nadia. Misy mifono anatra ihany tompoko an, ny zavatra izay teneniko eto. Raha nisy ny ratsy tarehy indrindra tany am-pianarana, i Kanto. Mba ambarako anareo ny anarako tany am-pianarana. I Kanto an, i Rasta an, i Beorina an, i Kalangita. Raha misy ny mahatadidy an'ireo rehetrarehetra ireo. Za koa amin'ny fiaraha-monina matetika ratsy fanahy iny. Misy toetra iny. Tsy misy toetra za fa manana principe amin'ny fiainako. Manana ny fomba fijeriko aho. Mandainga ny olona milaza hoe niditra tranon'olona aho dia nandeha nirevy dia naninona. Tsy tianao tsotr'izao aho satria manana ny principe-ko. Te hiavonavona ange iny e. Miseho milay ange. Tsy miseho milay aho neny fa tsy manam-potoana ho anao. Tsy manam-potoana andeha hihatsara-velatsihy hanao ma chérie, ma chérie, ma chérie. Tsy manam-potoana aho. Nefa raha ny niantombohan'ny resaka nataon'i Black Nadia teto dia ny hoe anisan'ny victime za. Misy ara ny olona manodidina anah miara-monina aminah dia miteny hoe misy toetra ihany aho maha olombelona anah, fa ny zavatra tsy tsikaritrao, te hanitsy anao aho, tiako tonga amin'ny tanjona anao ianao. Za tsy manana ny ampy fa anisan'ny olony démerde za tamin'ny fiainako ary ny soa vitako tsy nanenenako, ny soa vitako tsy nanenenako, fa za de anisan'ny hoe devoly iny e, ratsy saina nge Black Nadia iny e. Nefa za Black Nadia tenenareo tsy mba mivoaka ny tranoko zany za. Ah, manomboka mirodana izy iny, tsy mara lamody. Ma chérie, c'est quoi ton lamody? Inona ny atao hoe lamody? Afaka miakanjo tsara rehefa te hiakanjo tsara, fa tsy hanenjika hoe mialatsiny amin'ny mpivarotra, mialatsiny amin'ny mpivarotra, sao dia hiteny indray hoe ah, Black Nadia koa te hiteniteny. Tsy any ny tanjona fa misy zavatra tiako tenenana satria misy fotoana ngia tena voafo be e. Misy fotoana tena voafo be, malahelo aho hoe fa maninona ary ihany ohatran'izany. Dia misy fotoana mitodika manodidina ny trano misy anahy. Amboariko foana ny trano. Tiako na dimy ty na 10 ty. Fa tsy andeha hiteny aminao mihitsy aho mandeha manao trano vato ary iny za e. Non. Tsy azoko atao tsony zany. Fa mirehareha hony ary manao an'izany. Manana ankoatra ny eto Itaosy aho. Fa tsy afaka manao an'izany aho. Fa ny tiako hahatongavana eto dia hoe je suis fière de moi. Misy ny olona dia faly fotsiny mody minamana aminao, hitaingo anao, hihinana anao. Dia misy erreur kely a, ratsy hono ianao. Nefa ny zava-bitanao maro. Maro lesona ndraisiko reto a. Ny hatsara-tarehy amin'ny Facebook, c'est pas mon objectif. Ny lahatra amin'ny sipa manja kely, c'est pas mon objectif. Surtout raha ny azoko efa midépasse limite za. So dia hoe misy miteny hoe par exemple hoe za sipa mivadinao, za miaraka mivadinao, c'est pas là le problème, chérie. Ty ohatra. Ah, za nge sipa mivadiny, za manja be noho izy. Arrête, ma chérie. C'est pas là le problème. Tadiava vola. Tadiava vola. Anao tsy tiany lehilahy va izy koa tsisy vola. Satria ny fiainana amin'izao me sarotra. Efa empaka anao izy e, mety miala anao. Mais continue. Continue ta route. Ianao nefa nanana ny maha izy anao. Apetrao foana ny maha izy anao. Dia manana objectif. Miala tsiny fa sambako koa zay mba niresaky. Misy fotoana ena za, misy fotoa za mataotry miresaky, tena mataotry miresaky satria efa mikapokapoko koa i vehivavy antitra tsy mahay miaina io. Tsy mahay miaina ato an-tranoko ato anie za fa tsy raha aminareo any. Ka isaorana anareo moa zany satria na ny fitondran-tenako somary efa novaiko tato ato a. Novaiko zay zavatra zay. Noho ny mpankafy anahy, hajaiko ny mpankafy satria zay zavatra rehetra ataoko de hoe diso, diso, diso Black Nadia, diso, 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 diso aho fa teo foana ho anao, teo foana ho anao. Zay zany izy io ka zay zany le crème. Za tsy mahita commentaire tsony, tsy mahita tsony indray aho. Ty moa de ampiakariko foana satria ny lambako lamba marerarera nanaovako teto. De zay zany mahakasika an'iny a, tsy nivoaka mihitsy Maria, pardon, de tsy nivoaka mihitsy koa Nantenaina, tsy nivoaka mihitsy koa i Nantenaina. Ah, efa antitra ilay ry Black Nadia e. Tena efa antitra ry Black Nadia fa marina ihany raha mba fahisaintsaina amizay hoe c'est pas là le problème. Ay hoe firy taona za zay nihira, tsy midelira za fa te meme be mihitsy aho mandinika an'le fiainana hoe sarotra le fiainana fa mora ihany io rehefa tena manana raisonnement ianao. Manana raisonnement, mon chéri, manana raisonnement. Za mety tsy tsara tarehino ianao fa je suis fière de moi. Je suis fière de moi. Zay fotsiny tiako tenenina ka. Mananatra foana zay fa efa zoky. Mananatra foana fa efa zoky zahay. Tsy mipoitra mihitsy moa zany madama le andefasako an'le 200 000 ariary a. De ny commentaire kokoa a, tsy mipoitra tsony e. Nefa za mba tia hamaly anareo e. Ndraso hiditra any amin'ny Blindé Beauty hoe sao de mba handray aho no mahita commentaire. Tena malahelo za tsy mahita commentaire anareo a. Pipiso a! Ato teneno tonton hoe maka anay eto azafady a. Alaina aty Anosy mama hoe amin'ny départ azafady. Ataovy antoka il faire de téléphone-ko miasa. Aleo mandeha amin'ny Sandro Sambony ery azafady. Mba indramo téléphone-ndreo. Eh, ato vao mahita commentaire. Ato vao mahita commentaire a. Voilà, niditra amin'ny Blindé Beauty. Taiza ky solomaso indrindra no vidiana? Tamin'ny azala, zay vao mahita commentaire ako. Tamin'inona moa ky nividiako ty solomaso? Manja be. Mba tapeo kely e. Ouh, efa tsy mahita indray. Ah, mahita. Mba tapeo kely e, manja be. Raha misy ny question tianareo posena, efa mahita commentaire. Reveko ty sipo ty marina. Mirary soa li neny. Non. Nareo koa tena isaorako be da be foana fa ny fisianareo no nahatoy izao an'i Black Nadia. Afaka manao livraison aty Paris? Alefanay bajaj. Alefanay bajaj. Mahita commentaire amin'ny Blindé Beauty ato an. Dia afaka poser Shan, Yuk, Eli, ma sœur adorée, bisous neny. Tsotra foana foana ny fitiavana hatramin'izay fa tsy voavaliko e. Ianao ihany mahalala message tiako ampita. Ah, zay zany le izy ka zao vao mahita commentaire a, apetrao ny question nareo na momba ny fiainana, hanao dokotera amin'ny fiainana angamba. Fomba fampiasana le crème. Voilà. Ny crème iny aloha na mama kana pizza mama sana kana. Mama ni zany zany mnya. Mnya ni ni mnya mnya mnya. Na itsy mama. De je t'aime zokiko fa tena tsara le anatra teo. Raha mbola misy question nareo anontaniana anazy, za tsy dokotera mpiainana fa raha ny fiainana nandalovako a. Be dia be ny zavatra niraisiko, ny traikefa raisiko, ny tsy haiko tsony e. Zanak'olon-jaly anie za hitanareo zalahy. Fa mbola ho tsapany tsirairay foana. Aoka izay Black a. Avadio indray hoa le resaka tianay be ndry. Za nge tsy afaka tapenandry vava e. Fa afaka miresaka foana fa quand même merci beaucoup. Nahazo lesona vaovao indray androany, merci ki maman. Oui. Afaka manontany ndry izay tiantsika resahana fa za afaka miresaka kely aloha eto androany a. Miaraka amin'ity paoziko bebe kely ity. Tena mampisy émotion be Black Nadia, toujours beautiful. Merci. Ondraza manja be Black. Nanina anao zanaka? Avy amin'ny mama. T'es dodo? Io e, coucou. Coucou. Oui, jereo ny zanako. Reto ny fahasambarako. Tena hoe madio ny tarehin'i Mama Love. Trop be hoa. Lasa fotsy be mihitsy a. Tsy haiko tsony ny hiverenako mainty fa bon. Za koa moa zany a, olona tsara tambe a, plus misy an'le zavatra ampiasaiko. Nareo ve ki mahita raha tsy manao solomaso amin'ny alina be ty? Efa marary maso angeany iny a, tsy zesta tsony fa marary maso a. Ahoana no tena mahatonga anao mafy be le fisainana io fa tiako be? Tena miondrika amin'ny question anao satria mandalo ady sarotra matetika. Ity le crème a, ity le gamme. Oui, zanako. Ty 50 000 ariary a. 50 000 ariary ty gamme ty a, livraison gratuit a, ho any anio ka jusqu'à amin'ny samedi. Coucou ge mama. Misy question valiko kely teo. Inona mahatonga anao izy manamafy fo sy saina tiako ianarana? Voalohany indrindra neny a, tamin'ny fiainako a, tamin'izaho mbola kely a, tena hoe nijaly, tena nijaly. Raha mahita anahy, misy havako mahita anahy amin'izao fotoana izao a, tadidinareo zany zavatra zany, ny zavatra niainako taminareo. Fa za Black Nadia mbola kely, mety gaga nareo raha itenenako hoe zaza 14 ans za fa nanana 5 millions d'ariary. Be dia be ny Sri Lankais ao Ilaka koa mahatadidy hoe iny le sipa mpivarotra postis sy ranomanitra. Satria za nijaly tamin'ny fahazazako. Rehefa nijaly aho tamin'ny fahazazako, dia efa nanana saina matsilo aho. Fa ny zavatra hitako fotsiny aho hoe ny faiblesse-ko, na za teneninareo hoe masika ratsy fanahy io, diso ianareo. Tiany anahy malama loatra ny tanako, vao misy mangataka dia manome. Vao misy mangataka dia manome. Na amin'ny fiainako andavanandro, na amin'ny fiainana, tsisy zavatra hoe maharatsy fanahy anahy, na amin'ny fianakaviako, na amin'ny mpiara-monina io, na amin'ny vie de couple, zavatra rehetrarehetra e, za tsara fanahy loatra. Ka sao dia le hatsaram-panahy no nampian'Andriamanitra anahy. Fa anatin'le hatsaram-panahy misy foana ny ezaka. Dia le ezaka atao a, za samirery manao an'io zavatra io. Mama, aza domina zanako. Aza domina mama. Misy ezaka be tao anatin'le izy. Dia hozy izy a, nisy fotoana za tamin'ny mbola mpianatra, ratsy tarehy kely aho. Ratsy tarehy kely aho sady tsy azo lazaina hoe zaza malotoloto aho satria mamako moa zany vehivavy somary nikarama ihany. Fa ny olona izay nipetrahako no somary dur. Somary dur ny olona nipetrahako. Dia avy eo amin'izay dia vao kely aho zany dia efa niraisiko lesona foana fiainako hoe zaho tsy maintsy tafita rehefa lehibe. Zay foana ny tanàn-tsaiko. Nandalo ady sarotra be mihitsy aho, tena nandalo ady sarotra. Na io Black Nadia io tsoriko aminareo fa vao nanomboka Black Nadia za dia nandalo ady sarotra. Nanomboka tamin'ny tomobilako nasiana rongony, sakasakana mama. I Francia, izazy io. Marobe, marobe, fa tsy nataoko sakana fa niezaka foana. Ny anahy zany ny fomba fijeriko dia hoe tsy maintsy mpandresy aho. Tsy maintsy mpandresy aho. Zay foana ny anatin'ny saiko. Tsy maintsy mpandresy aho. Zay foana. Fa ny zavatra tiako ananaranareo voalohany dia ity. Rehefa mikendry zavatra dia zavatra lehibe kendrena. Zavatra lehibe kendrena. Aza mijery bodenina kely boribory io. Zavatra lehibe kendrena. Manantena retour en force lahy. Za nge manao mozika e. Za manao mozika. Tena misy resaka tsy afeniko ty a. Tena misy resaka tsy afeniko a. Matetika ny zavatra iainako a, hatramin'izao ka hatramin'izay a, io raisinareo hoe concurrence foana zay sy rahavavy ajaina zoky Tence Mena. Dia inona zavatra matetika iainako? Miafiafy kely foana. Miafiafy kely foana. Indraindray zany za ohatran'ny hoe misy lamaody tiako atao. Dia ohatran'ny hoe efa ataon'ny zoky vavy iny. Tsy sahy manao aho satria mangala-tahaka. Zao, zao, fa là tena hoe mila libéreko zay fomba fisainana zay satria na izy tompo tena nge, izy tompo tena nge zao tsy manana an'izay eritreritra zay hoe rehefa manao an'iny aho dia mangala-tahaka anahy izy. Fa za zany a, tena victime an'izay zavatra zay aho. Prix en gamme 50 000 ariary a. Avia maman zanako, soloy couche-ny e, Francia ô, efa elaela couche-n'io zaza io zay. Dia ampidino izy, ameo anahy izy. Alaivo le couche. Ino foana marary? Efa nazonao izy? Ya. De tsy haiko e, tena feno ny foko be de. Andriamanitra le zanako e. Avy mama itsy, avy zanako. Avy mama, avy mama. Avy. Avy tsotsoko anao. Tiako ny anao zanako. Tiako ny anao mama. Miaraka amin'ity dodonina kely. Avy zanako. Oy, oy. Zany matory any ambony. Ah maman. Menareo ronono izy fa tezaiko. Mena ronono izy tezay maman. Feno couche ty. Atao carte zany any. Tezay maman zany. Non. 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 Le fampiasana azy. Miala tsiny fa variana kely a. Hitanareo zao ty a. Aiza le gamme atao nalainy Love le ray. Hitanareo zao ty a. Ty le gamme. Za te conseil anareo foana hoe aza mizatra manao produit a rehefa amin'ny atoandro. Ny aty Madagasikara somary mavesabesatra ny toetrandro. De ny zavatra tiako tenenina fa eriky izy feno be de tena mavesatra be. Zanako. Ah, ale. Meronono ary. Tamin'ny firy izy misolondry? Vao teo? Ay, meronono ary. Meronono. Avy nitsitsitsona ty teo. Ao. De mba valio azafady fampiasana le inona ki averiko indray mandeha a crème amin'ny vatana, crème amin'ny vatana, crème amin'ny tarehy a, lait de chèvre a, savon curcuma a, masque a, savon gommage, merci, savon gommage a, zay ny zavatra misy eto. De anontaniana question anao fa ho valiko. Mety gaga nareo raha mitodika ato foana fa mbola andeha beauty za vao mahita commentaire. Avy mama, avy amin'ny mama zanako. Ao aho vao mahita commentaire. Mandefa velany ve nareo? Miezaka e, tena miezaka. Fa profite a. Fa ina moa tiako tenenina hoe mandefa e, mandefa ary zareo. De ho anao izay manao JP de gratuit ny livraison amin'ity semaine ity a. De mbola misy ihany le tolotra 100 000 ariary. Nataonay 100 000 ariary ny tolotra satria le cadeau gratuit ho an'izay tsara vitana 100 000 ariary amin'ity semaine ity satria ny ino ty izy teo efa misy an'le gratuit ny livraison. Araroty. Araroty fa tena tsara ho io. Tsara ireo produit ireo. Zanako. Ay mama. De zay le izy. Crème tarehy, ah crème tarehy. Crème tarehy a amin'ny alina anao a, rehefa alohan'ny atory manko tsika vehivavy amin'ny alina dia manao douche. De rehefa manao douche ianao a, manasa tarehy ianao de lomanao 15 minutes amin'le savon. Vita lomanao 15 minutes iny a, dia kobaninao. Rehefa voakobanao amin'izay iny tompoko a, de rehefa tena le andeha atory iny ianao manositra an'ity. De mifanosorana an'ity zavatra ity a, ndrasingesika afaka kely za koa sady mitaiza a. Prix an'le huile volumineuse 50 000 ariary izy sy ny savon, 50 000 ariary izy sy ny savon. De hitanao amizay ty zao ny fampiasana azy zao, voilà. Ho anao zany a zay somary matevitevina tarehy de tena mandaitra, fa za tena te conseil anareo fa tena tsara be le lait de chèvre andry zareo, tena tsara be. Tena essaye anareo zay efa malala an'ity crème tsika taloha ty moa de efa iaraha mahita hoe tsara loatra, fa le lait de chèvre andry zareo sady mora no tsara. 50 000 ariary fotsiny savon sy ny crème, de afaka ampiasainao na amin'ny atoandro na afaka hoentinao moa zany lait de chèvre na amin'ny atoandro satria mahasolo écran solaire. De misy ihany koa ny écran solaire. Ny écran solaire tompoko a de miaro anao amin'ny tarehanao. 30 000 ariary daholo ny savon a, 30 000 ariary fotsiny reto zavatra reto raha mandeha reriny sy ny raha mandeha tsiraidray de 30 000 ariary, fa rehefa gamme de 50 000 ariary zay le izy. JP, raha anao JP anao de midira amin'ny Blindé Beauty a, natsoy ny laharana findray 34 46 345 94. Raha misy zavatra tena mbola tianao anontaniana resadresahana mandra-pandehanako a, dia anontanio zay rehetrarehetra zay. Ny andry amin'ny Madame Maria a, ny andry amin'ny Madame Maria am'le andefan'le vola de 100 000 ariary a, esoriko ny solomasoko. Nareo manontany efa manina manao solomaso amin'ny alina. Marary maso a, marary maso a, de miezaka manao anazy fa tsy te hizatra anazy io a. Coucou Black Nadia, manja be, efa ampy anao ve ny Love io? Oui, 1 an, 1 an 4 mois izy fa lava be, mitovy amin'ny halavana zaza 3 ans ny halavany. Maroroka be mihitsy izy. Ohatrohatran'izay fampiasana an'le gamme, efa nambarako teo fampiasana anazy a, ity. De ny haninatsika lait de chèvre a, afaka manasa tarehy ianao. Ho avy ny lotion, hosokosorana ohatran'izao. Ny anay matetika. Love. Ohatran'ny henoko kaka izy io français. Ohatran'ny henoko ny kaka izy. Farany tsy zakako mahay ny zanako mitomany, zay mampitoditodika anay. Tianao be ny kavinako. Ie, anona izy ity Fandy. Fandy izy ity an, Fandy kely io. 24 carats, tsara kely. Dia ay raha ary iza no nahazo an'ilay 50 000 ariary? I Nantenaina no nahazo an'ilay 50 000 ariary an. Nantenaina no nahazo an'ilay 50 000 ariary. Miandry anareo kely a 21h30 Black Nadia. Andeha fa mbola andeha tourner any amin'ny faritra Andaingo any ahako. Dia amin'ny semaine manao tour ato Atsiromandidy eto foana zay. Tonga avy any zay rapitso tonga dia direct. So dia isanao commande anareo avy any Atsiromandidy fa hoentin'ny Black Nadia va. Andeha ho any za. Te hatorika izy a. Ah, izy koa efa manomboka lehibe dia migafigafy. Voavaly ary tena afa-po fa merci maman. Tsisy isaorana. Sarah, tsisy isaorana. Efa nisy nahazo ve le 50 000 ariary? Nantenaina io, nantenaina. Numéro ndry fa alefa le vola ary aingana ianao. Numéro nantenaina ianao nahazo an'ity. Ianao nahazo an'le 50 000 ariary. Dia Madame Marie a, mitondra larana finday izy ireo. Tsisy numéro nantenaina zay fa mba alefaso kely. Inona avy le 50 000 ariary azafady? 50 000 ariary ny gamme. Le gamme amin'ny tarehy. Ty. 50 000 ariary. Lasa be nantenaina amin'ny sandrika misy numéro zany ao. Ah, fantatro le nantenaina ka. Fantatro. Misy 14 numéro. 14? Ah, jereko. Tsisy numéro nantenaina ka. Eh, numéro 14. Nantenaina 14. Fa tsara be. Fa tsisy nantenaina nahazo anazy ka. Manja be anao a, tara mihitsy za aiza koa ke. Tsy mba ohatranay zao ny manja e. Manao periky. Fa eny e. Mety hitany sasany tsara ihany. Coucou Black Nadia appellation merci Liana. 50 000 ariary gamme ty a. Ity jerenareo ny tarehiko e. Tena mazava anio tsisy pente. Iza jereko anarany nantenaina am'ireo. Ka mbola tsy mipoitra nantenaina fa oka aloha vetivety fotsiny. Nantenaina miverena mipoitra kely ianao fa andefa ny volanao zahay azafady. Dia ny lait de chèvre a, 50 000 ariary a, miaraka amin'ny savon. Ngeda be ny boîte tena tsara. Misy zavatra tiako hazavaina aminareo. Be dia be nareo menimena hoe Black Nadia, kely be ty, kely be ty. Kely ty, 30 grammes. Iandry miala teo fa hita amin'ny en direct. 30 grammes. 30 grammes ty. C'est normal satria ny zavatra tsara tsy mba mora fa tsy laninao ty raha hainao mitsitsy an'ity. Zavatra tamin'ny 2015 ve dia mbola soratana eto koa hoe samy misy tianao hahatongavana pouf. Andrasa e, andrasa. Vetivety. Inona ki zany? Fa manina ho aky indry tao Bianandrambo rehefa nisangisangiko dia hoe omeo vernis dia hozy indry hoe andana mivoaka any. Ay ve. Reraka kineny aho. Matetika ange a. Matetika nareo mpankafy tsy micomprendre anay indraindray. Fa ialako tsiny amindry izay zavatra zay fa mety avy nanao spectacle any nanontolondry dia reraka. Ry Maria avy any Alamahitsy. Efa miantso foana fa tsy miantso izy hoe antsovy amin'ny numéro ko aza. Efa hoe tonton. Efa maheno tobilo. Ataovy jereny anjy ary fa andetsika. Dia efa nalefako MP numéro tompoko eny ary koko Black Nadia tiako be ny tarehandry. Tsara be ho any tarehako. Za ndraiky zalahy tsy tsara e, tsy zatovovavy e, za tô tsy zatovo e, fa za koa ny mba misimisy sora hely fo, mba mazavazava hely fo, satria mampiasa an'ireto produit reto za. Coucou de Toulouse, coucou ma chérie, coucou ma chérie. Le savon ohatrinona? Ny savon a 30 000 ariary, ny savon gommage curcuma. Maty atsika ty. Savon gommage a curcuma, savon lait de chèvre, savon le huile volume. Ianao zany raha mividy savony fotsiny dia 30 000 ariary. Fa profite fa efa ny tobile alefaso daholo ny maty atsika ty ny entana. Ah? Ah, hitondrao fotsiny aho ensemble. Tsika nefa vita concert tonga dia efa izy. Indeso ensemble raiky karaha ty fotsiny za dia tondrao police et tout zay. Zay fotsiny. Zany mbola mandalo eto mangala ny Black Sandros. Iake. Zany le izy. 30 000 ariary fa ny gamme 50 000 ariary. Ho anao zay mangala de gratuit ny livraison amity semaine ty. Ho anao tsapatsapo vitanao a, fa mety mahazo an'ilay hoe offre de azahoana 100 000 ariary indray aloha, satria efa gratuit ny livraison. Mba azafady, mba valio inaky zany. Tamara, mitomboa isan'andro ampelasoa. Merci rahavavy, nareo koa mitomboa harena, mitomboa harena, mitomboa voninahitry, mazahoa zay raha irinareo. Nareo tsisy raha hampijaly anareo, objectif tafita. Marina hoe tsy hoentinao milevina ny arenanao, fa ny taranakanao ilay, ny taranakanao zay efa maro. Ny message am Blindé Beauty efa hiala a 21h30 a, miala satria andeha a dia miposta fotsiny a, posteko amy Black Nadia hoe zao mifandeha lalao amity semaine ty. Mila gamme ray, azafady, midira amy Blindé Beauty a, na tsy 34 46 345 94. Mina misy an'ilay mademoiselle Mina zay manampy anareo. Oy, reraka be, manampy anareo amy commentaire ao. Tegna manadio tare io Black, oui, bien sûr. Io zao misy a, ino ty, misy cliente satisfaite kokoa mamblindé. Ohatrina le crème savon 50 000 ariary, lait de chèvre 50 000 ariary, savon e. Tena za reto miconseil nareo, essayez ngeo aty e, essayez ngeo aty 2 jours fotsiny e. Ka aloha za sady anositra fa andeha voyage de manjamanja rehefa efa tonga ny tobilanay e. Ok, ary hoetako iny entako andry blady ô, asay blady tomany anandry iny fa andeha sady manositra ihany a, manositra ihany a. Ity zany afaka hoentinao ty na hoaizy indrina hoaizy, satria zao mivokany tsy mamaritry ty. Fa zaho aza amy voyage reny manao an'ity 2 jours aty za de tena wow. Le lait de chèvre de le savony a, miracle be, tena miracle, franchement tena miracle le savony. Lasa fotsy Black Nadia, tsy maninona e, lasa blanche Nadia. Mba valio jpeko ah, misy am Blindé Beauty mamaly jp nareo vao reo na maranjay na labakeo, fa afariko reo, mba jereo fa maromaro ny avizanako avita ty izy français. Tsy haiko ny problème izy io, nanino tany magnino zany, tsy haiko. Fa ninambary zanako ty. Ya, efa izy mihitsy ny fahaniko. Ah, zanako. Ah, wale. Ah, nya mama. Nanino ke anao zanako? Mama. Ai, desa. Ah, zanako. Anda patri mama Tinana. Toto mama. Ah, wale ty zanako. Ah, oh mama. Qu'est-ce qu'il y a ça? Ay, ganya mama. Iza maty anao? Tsy tia atory izy fa mizatra mampigafy anazy fotsiny. Iza maty love, nani love. Tsy za tena tia volamena. Tony zao ny lamody tefy vaovao am'izao. Io e. Tefy vaovao. De ty tefy taloha ty fa navadiko volamena. Raha olo avy any atsimo ianao a, de tadidinao ty tefy ty. Navadin'ny Black Nadia volamena. Io. Raha olo boaka atsimo agny ianao de tadidinao io tefy io. Ty karazany ray ty. Jerenao io. Reto zany a modelina tefy fahiny. Zany hoe zanaka mpanefy. Jerenareo reto io. Dossier de Madagascar ny anaran'ity a, de aloalo ny anaran'ity a, de ty a tsy tadidiko agnaran'ity zay. De ty a io mbola dossier de Madagascar ihany koa fa somary modèle kely. De ty a cette semaine. Za tena tia ravaka, tena tia volamena. Holovainy love. Love. Oh, lovaina moa mamako, lovaina moa io zanako, lovaina zanako. Raha maka am'le 50 000 ariary ka manampy crème roa de ohatrinona? Efa gratuit chéri ny livraison a. Moa misy an'le akitsapaka azahoana cadeau, de efa tsy perte ianao neny a, tsy perte ianao. Appel WhatsApp naka, ma chère. Oui, ma chérie. Oh, mbola mikaramy e. Omeo raiky lay tegna, midira vinantoko lay da omeko ny vinantoko sy ny taranako zao ny andovany reto. Oh, toujours satisfaite avec Blindé Beauty. Gaga nareo fa mitodika aty ao amin'ny mahita commentaire. Je t'aime maman Blindé, mboato foana. Eka. Za isaky ny miantso de tsisy mamaly foana aky mon blindé a. Andrasiko fa teneniko reo a. Am'izao fotoana zao zany zao miditra ny appel a. Miditra ny appel sy ny commande. Mama sianako. Nanina anao? Iza madinao? Iza mady mama? Iza mady zanako? Iza mamono anao? Iza mamono pisy mama? Oh, iza la. Anao no tiako e. Anao no tiako e. Tiako ny anao. Tsisy atakaloko anao. Prix crème savon 50 000 ariary. Raha savon fotsiny a, de 10 000 à 30 000 ariary. Zay daholo foana ny prix ato: 50 000 ariary rehefa gamme, de 30 000 ariary rehefa mandeha rery. Ohatra hoe vidy sérum rery ianao de 30, vidy savony rery ianao de 30, crème rery ianao de 30. Ah, sao de mandeha amin'ny masony. Merci beaucoup amin'ny conseil. Prix ny crème fotsiny 30 000 ariary, crème fotsiny lait de chèvre 30 000 ariary ny crème, raha ohatra crème fotsiny. Tiako be le tare naturel manja zany ve. Merci beaucoup. Tsy mba milatsaka ny prix fa misy olona maka be da be eny. Endraso fa ezako zareo hijery an'le ino ty izy teo. Mama, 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 mama. Jereo bracelet anay. Ato de hitan-dry zareo. Lasa atao moment.